Mbola mijanona ho mpanjakan'ny salegy foana i Jaojoby amin'izao fotoana izao, ary tsy eo amin'izay tontolon'ny hira izay ihany anefa no tena isany anomezany hevitra amin'ny fampitany ny avy any am-pony noho ny fifandraisany amintsika rehetra isan'andro isan'andro, fa ihany koa ny fiheviny izany tontolo izany. Jaojoby dia marihina ihany fa manana ny toerany ihany koa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'io asa ataony io. Andeha ary hohenointsika ny hevitr'i Jaojoby manoloana ny fiarahamonina amin'izao vanim-potoana iainana izao. Jaojoby. Ilaborana atsimo eto an-tany, Ambony tropiky Capricorne, I Madagasikara ny mahamanigny, Ny tany mafana sady misy oragny, Samy renay Madagasikara e, Ocean Indian ny sisin-taninay, Faritany avaratr'i Madagasikara, Antsiranana aloha Antsampy maragnitse, Ho hafale, Manigny aminay zarô, Manigny e, Manigny aminay zarô, Ho hafale, Manigny aminay zarô, Manigny e, Manigny aminay zarô. E ao anatin'izay 40 taona nitazomana micro zay a, le 5 taona voalohany a, saika nanao rhythm and blues, soul, funk ny tenanay zany e. Hitanao reny tanora hoe misehoseho américain noir amin'ny geste zay tagny Antsiranana. Fa ny 35 taona farany, nanomboka tamin'ny taona 1975 a, nitodiky tamin'ny salegy zaho a. Hoe teo zany vao tegna salegy zany ny tegna nataoko e. Hiaka maraindraigny ny mpaolo mandeha an-tsabona azy tsy maintsy mamelon-tegna e. Mama koa tsy miala agnambo tsy nahity mihina voa mamy raha olo mitsangana an-tany e nanjaka velogno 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 mamelon-tegna velogno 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 mamelon-tegna velogno. Misy ireo tanora reo a, isan'izay i Lova, hoe zoky e, mitongava ianao mila ny feonao aho amin'ilay hira tsinjaka tsinjaka tsinjaka. Za aloha tsy hoe matikambo fa za olona nanao funky, nanao soul, rhythm and blues tagny amin'ny taona 70 a. Ouais, tsy sarotra amintsika ny manao an'ireny e, miaraka amin'ny tanora sady mihira no ataoko fa tsy mirapy anie e. Nisy koa ara taty aoriana zao a, nitarika TJC, nanao hira fiderana, misy le hira noforonin'izy ireo hoe ny anaranao Andriamanitra zany, nantsoin'izy ireo za hoe tongava zoky a, de za zany zay miantso ahy a, tonga. 40 taona hoy izy ianao hoe tsy niova mihitsy ny Jaojoby, niova ka efa tsy beau gosse mitovy tamin'ny za 20 taona tsony anie izao e, fa hoe zany mo resaka inona moa ny secret, tsy misy ny secret anie afa-tsy ny hoe fitiavagna, fitiavagna mozika, fitiavagna ireo mpankafy, fitiavagna miaina, fitiavagna mizara e! De zay hoe na dia efa miditra ny taona, manomboky miditry ny fahanteragna, ny fitiavagna, ny fagnahy dia mbola mifikitra amin'ny fiainagna, angatahagna amin'ny Zagnahary hoe ho lavalava ny andro iaignana ary omeny fahasalamagna afaka hanohy ny adidy zany e, ny adidinay ny mihira e, mampilalao ny vahoakan'Andriamanitra. Président, ya, ny président manko ny avo indrindra. Raha amin'ny République zany, izy no mandidy. Ka raha izaho no mba président dia alefako miady fahavalo ny tafiky. Zaho manko mahita fa tsy ny fahavalon'ny Malagasy voalohany no iadian'ny tafika anie eto amintsika e! Miala tsiny tsy miaro ny dahalo aho fa hoe ny dahalo mangalatra aombin'ny gasy dia harenan'ny gasy mifindra amin'ny gasy e! Za aloha tsy miditra any fa io fahavalon'ny gasy voalohany io dia ny fandripahagna ny ala, ny doro tanety, ny hain-tany, io fahavalon'ny gasy voalohany. Miakaran-kaigny ny tany, ny voa afafy tsy maniry, latsaka ny mosary, rehefa mosary ilay olona dia indraindray hoe manao sinto-mahery, magnendaka vao hihinan-kanina, manao izay tsy tokony hatao izay. Ka io fahavalon'ny gasy voalohany, ny fandripahagna ny ala, ny doro tany, ny hain-tany. Raha izaho président, alefako miady fahavalo ny tafiky.